Bonsoir, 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 bonsoir tout le monde. Bonsoir. Bon, fa hitantsika Macron navy ao à Madagascar, Antananarivo bien sûr. Hitantsika fa raha jiaby nandeha ho azy. Zay ny volaniko aminareo. Firy fois atsika mi-accuser la France. Ah, la France zegny, la France zegny, la France zegny. Hitanao Macron navy direct déroulena tapis rouge. Io amizay signature d'accord, sept accords. Azao mahay accord nataondreo io. Azao mahay accord nataondreo. Hein? Minerai, volamena, la mer, défense, jiaby tsy hainatsika. Io amizay tsika aty amizay ambadika aty magnasasa la France. Ah, la France est de normal. La France misy intérêt de toute façon. Izy koa tsy la France, olo hafa zo. Mais tsy haiko tsy nangatany Andry Rajoely natao directement département français Madagascar. Karaha io. Olo jiaby amizay, olo jiaby vahoaka malagasy jiaby misy la chance mbô soit andeha hizaha la France, soit mahazo 8 centimètres igny ah. Fa nivolaniko taminareo resaka les îles Éparses. Les îles Éparses io volaniko. Tsy verijery la France volaniko aminareo zegny. Anareo mivolagna fa la France tanàna madinikely io navitany dominer olo jiaby, presque l'Afrique jiaby. Tsy verijery rô. Rô magnano accord. Est-ce que nataondreo meso be tamin'ny lohan'ny Andry Rajoely niany nivolagna taminazy fa accordé accord ty, sa natao forcé fa Macron mila avy eto à Madagascar? Hitantsika fa tanànan'Afrique Macron fa tsy mandeha. Tanànan'Afrique Macron tsy mandeha. Azonareo zegny? Donc atsika magnamiatrigny la France, la France zegny, la France misy accord zo depuis atsika nahazo indépendance. Karaha accord îles Éparses. Nagnino Philibert Tsiranana tsy nivolagna jusque tamy quand c'est pas Didier Ratsiraka nivolagna après? Ça veut dire nisy accord tsy hainy Didier Ratsiraka io. A raha zegny zio zavanareo nety partageko tagny misy kombakomba nataony Philibert Tsiranana andraiky de Gaulle à l'époque, mais raha zegny tsy hainy vahoaka madiniky fôtony ireo privé. Bonsoir, bonsoir. Ireo privé ny information ny anty hitanareo tsara fa zay raha nivolagniny Macron d'accord Andry Rajoely resaka agriculture, resaka défense ino volagniny atao bilatéraly resaka îles Éparses. Karaha io tsy miady azonareo zegny, tsy miady fôtony accord fa io ataoko à condition bilatérale fa za agnapetraka base admettons militaire soit Diego Suarez, soit Tuléar, soit Tamatave, fôtony base militaire tany Afrique jiaby, Sénégal, Tchad zay fa niala, zay fa niala, Côte d'Ivoire zay fa niala, ny anty olo niala. La France amizay ino agnatin'ny lohan'ny la France? C'est normal, stratégie militaire, stratégie militaire. Ary ino raha tady avy Macron? Macron ane tsy verijery zay ny volaniko izy koa tsika zao mangala état fédéral, Macron voalohany agneky état fédéral io, fôtony fa ela izy nangataka base Tuléar, base militaire Diego Suarez, fa tsy namezany Taninarivo, fôtony tady avy Taninarivo fa atao Antananarivo ao base militaire français io a, fôtony militaire, base militaire français, que ce soit Côte d'Ivoire, que ce soit partout zay misy rô mampiasa local fô mampiasa local. Ça c'est fa accord hitanareo niany accord volaniko aminareo zegny zay raha volagninareo izy io. La France ataonareo ambadiky, c'est normal, c'est leur intérêt. La France cherche des intérêts karaha la Chine cherche des intérêts, karaha américain cherche des intérêts, karaha Qatar cherche des intérêts, karaha tous les pays du monde cherchent leurs intérêts, mais à condition que anao président en face ao mi consulter antreniky le vahoakanao. Mety atao base Tuléar fa tsy mety atao anao tsy miconsulte olo direct anao fa mivolagna ah, vola miditsy izy ty. Za tsy mijery ndray maty réchauffement climatique, même alainareo varinay jiaby, za tsy mijery zegny, tu vois. Exemple zio, amaray reo fa nagnano accord, admettons reo volana ah, adosoa katy jiaby eto fa zay mboly vary, nefa katy eo amizay nareo mihetsiky trop tard, nareo amizay mivolagna fa ah, la France nandeha ni-éradiquer katinay. Non, président Andry Rajoely, président Andry Rajoely, hein, la France, il est là, tu vois. Izy nandeha tapis rouge, volako aminareo zegny ty, tapis rouge, ah, nafitagny raha jiaby nandeha. Il est pas, on peut pas parler parce que fa misy accord igny, fa misy accord igny koa, ah, le volamena, on peut plus parler, fa misy accord. Base Tuliara, Sakatia jiaby zay raha tadiavinareo, fa misy accord igny, fa nareo tsy mahay mediva fo amizay nareo ya. Taninarivo nagnino tsy tiako nataondreo Nosy baka zegny sommet de COI izy koa nataondreo Nosy Be zegny eo amizay ny demandetsika Macron boka alohatsika andeha Diego Suarez. Zavanareo izy koa pont Mahavavy tsy vita boka, azonareo zegny, zavanareo izy koa pont Mahavavy tsy vita. Zava olo volaniko aminareo zegny, déjà reo tsy miasa, olo mendiant tsy nahazo ny asa, bus tsy mahazo mandeha jusque zio tsika mivolagna, bus tsy mahazo mandeha Antananarivo ao, tsisy olo mandeha miasa, tsy mahazo mitondra savaty, de c'est n'importe quoi. Macron zegny teo nivolagna tamin'Andry Rajoely fa ataova karaha zegny zao. Ah, heureusement réunion première aty magnaboaka fa olo nasitriky tsy mila maloto ankilandreo. Ça veut dire que, tu vois, Andry Rajoely magnasitriky zay raha tsy manjary ao eo amizay au niveau de tous les leaders africains, comme ils disent là: ah, Andry Rajoely zala mahay e, zavanareo izy niany nivolagna: ah, ataoko ty, ataoko ty. Pourtant firy taogno izy teo, nagnino tsy vitany? Nagnino tsy vitany? À 3 ans de mandat anazy, magnasary mavita izy, magnasary mavita izy. Donc kaza miagnatrigny la France, volaniko aminareo zegny, kaza miagnatrigny la France, amaizatrigny président n'Andry Rajoely, a amaizatrigny président n'Andry Rajoely. Izy n'accordé accord jiaby zay, ny volako za koa mila accord, monsieur le Macron, gasy ataova département français Madagascar, comme ça zay jiaby zay ty andeha en France mavita mandeha en France, zay ty andeha à La Réunion mavita mandeha La Réunion, ataova département français, hein, comme ça tsy le ministre soit le mpitondra ao fo mibénéficie accord nataonao io. Ainay je miliara miliara anie zo ao, miliara miliara, ary Madagascar le plus les riches, Madagascar est trop riche, volaniko aminareo zegny tsy ambelany la France izy, a zegny tsy ambelany la France Madagascar. Mais en la France amizay izy fetsiky azao mba tsy fetsy ambony tany ty, a en la France fa fitiavam-bola, l'euro corrompu ao Madagascar volagniny aloha za ndeha ao eko ato, misy volamena, misy safira, misy rubis, misy diamant, misy pétrole, misy raha jiaby ao. Misy vidéo na nivola 1900 milliards de dollars nandeha ivelany, que ce soit la vanille, que ce soit volamena, raha jiaby nandeha ivelany, 1900 milliards de dollars. Raha zegny ampoda Madagasikara, tsy vo efa Madagasikara tsosa anazy la mandinia tsara edy anareo, tsy voaefany zava jusqu'à la France nivolagna aloha EDF aloha tsika andeha hagnano barrage agny, hagnano barrage zo mba gratuit, barrage io volagninareo, ataova agnatin'ny lohanareo edy, gratuit la France andeha hagnano barrage nareo io, gratuit la France andeha hiambigny ranomasigninareo, a gratuit la France hagnano accord défense nareo, ke niany anareo magnasasa la France, volagna la France tsy ambelany la France, c'est normal, président nareo normal. Après je comprends Andry Rajoely, Macron président anazy koa boka azonareo zegny. Macron président nazy, donc izy mila obéir a, mila miobéir izy. Vita nazy izy fa mandeha amy France eo anareo, aleo miadivy agny anareo. Izy tsara jireny eky, izy tsara jireny zay volaniko. Kaza amiagnanareo tsigny la France a, que ce soit les îles Éparses, fa nisy accord volaniko aminareo zegny. Raha jiaby mandalo ao, tsisy olo forcegna, tsisy olo forcegna. Tamy Côte d'Ivoire nisy accord nire basy eky volagniny Côte d'Ivoire, fa basy depuis 1961 jusqu'à niany ty anao nkadala zay niala ro, niala accord niany ty. Andry Rajoelina avao zay ny volaniko. Monsieur Macron, ataova direct département français Madagascar, comme ça apetraka anao état fédéral igny, apetraka anao état fédéral igny. Karaha io anao amizay magnamboatra l'île Sakatia igny, amboarinao raha manjary jiaby. Fôtony araiky ty izy ro agnamboatra fa pour intérêt personnel indreo eo. Amizay amboarinao tribunal jiaby, amboarinao hôpital jiaby, amboarinao école jiaby, amboarinao raha jiaby, karaha ataonao magnano izy à La Réunion, karaha ataonao izy magnano à Mayotte, karaha ataonao. Voilà, comme ça tout le monde est gagnant, anao gagnant, zay gagnant. Io tsy colonisé, atao département karaha Martinique, karaha Tahiti, karaha juste, c'est comme ça a. Ny anandeha kadalenareo zay la France, non, normal. Andry Rajoelina, anao nahazo 8 centimètre ke tsy tianao le vahoaka madinika azo 8 centimètre, au lieu que anao magnasary mangadala izy magnano accord comme ça, nataona anao nataony préfet ny Madagasikara morane zegny, anao préfet ny Madagasikara eo amizay izy micommande tsara anao, soit chef de département anao, chef de département izy amizay mivolagna aminao zegny mahatsara état fédéral azonao zegny a. Exemple aty misy préfet à La Réunion, mais le président, il n'est jamais là, azonao zegny. Président tsara eto fa izy fo micommande izy avy aty, afodinao vavanao karaha zegny koa anao Madagasikara zay vola angata ataova accord koa de atao mivadiky département Madagasikara, sa mbola amy culture anazy amizay. Tanareo culture Madagasikara karaha culture ny Corse, karaha ny culture les Alsaciens, karaha culture le Breton a, tsisy raha miova, tsisy raha miova, fa au moins vahoaka jiaby miprofity, vahoaka jiaby miprofity igny. Resaka Macron igny, resaka Macron igny fa mbola hidriky fo tsy adinatsika azovy mampijala atsika Diego Suarez premier ministre. Possible izy io, izy nandeha nangala Macron agny, possible misy volamena boka avy ao fa nalefako vidéo. Attention, tsy transformé en vy le volamena izy koa izy avy amy France aty, fa magicien boka ngiahy, magicien zegny ha, jusqu'à izy micontrôle net magistrat Antananarivo ao. Depuis quand premier ministre micontrôle, magnamia ordre magistrat? Ça veut dire que le pouvoir, même la justice est contrôlée par le pouvoir, azonareo zegny, même la justice. Exemple, monsieur le maire Jean-Luc Djavojozara, nagnino tsy mihetsiky magistrat ao Antananarivo? Après amizay, question amin'ny avocat, les avocats depuis mois de décembre nagnano pourvoi en cassation, si je me trompe pas, nagnino jusqu'à niany tsy nivaly? Anareo boka tokony magnantoko agny, anareo tokony mivolagna: bon, ino raha mandalo eto? Nagnino mbola tsy nivaly pourvoi en cassation monsieur le maire Jean-Luc Djavojozara? Tokony anontanianareo boka zegny, comme ça zay tsy disadisa, zay tsy hoe tsy diso zay boka tsy avocat anareo, avocat boka sambola amin'ny asanazy, sambola amin'ny asanazy. Donc donnez-nous des nouvelles, fa ninay zay mbola tsy d'accord fo resaka PDS igny, zay mbola tsy d'accord fo. Anareo ne mampiady olo jiaby ao, mampiady zay ne de volaniko, la France n'est derrière rien du tout. La France zegny intérêt nazy, intérêt nazy personnel ary. Atsika zao koa mavita nagnano raha karaha zegny atsika Madagasikara, atsika hagnano tamy Comore, fa le problème, président ntsika, non, il était pas à la hauteur. Izy andeha ampinjigna vola Comore zegny, fa izato sahiragna aiza hoan'ny vola mahazo vola? Au contraire, mbola détournendreo koa le vola mahazo vola, mbola détournendreo le vola. Ny anty la France, accord de défense, ok. Misy namako ao ireo zao magnano magnasary, magnano exercice tulipe jiaby, raha jiaby zay fa hainay. Ito raha nivolaniko taminareo taty, normal Macron tsy matoky maramila gasy, sécurité gasy, fôtony les généraux malagasy, c'est des misolelaka azonareo zegny, pas tous hein, ceux qui sont direct rô ny accepté ke président nahazo distinction en tant que maréchal teo. Za volaniko ao fa tsisy maramila Madagasikara ao, fa tsisy maramila Madagasikara ao, fa tsisy généraux a Madagasikara. C'est pas possible, tsy possible eky anao ny même De Gaulle. De Gaulle olo niady tsy nahazo grade de maréchal, Didier Ratsiraka tsy nahazo grade de maréchal, anao nahazo grade maréchal. Isan'andra zegny anao mila misy autoproclame, soit leader politique africain niany, maréchal, après ceinture noire, ino koa après, bientôt empereur, roi, ino koa tavela, direct ataova zanahary agny izy koa mety, direct ataova zanahary. Ok, paix à son âme, toutes mes condoléances, mon frère hein. C'est le passage qu'on passe tous zegny volaniko, mila magnaraha tsara fo amy tanàna aty, c'est tout le chemin qu'on va suivre de toute façon. Voilà zegny volaniko, atsika mbola mitohy fo aditsika, atsika mila mitohy fo aditsika resaka état fédéral ty, mila mitohy fo aditsika, fa tsy atsika zaraiky fo mitady état fédéral ty. Za matoko même Macron mitady état fédéral ty. Bien sûr qu'ils sont tous corrompus, ils sont tous corrompus. Ah, depuis le début za mivolagna aminareo, c'est pour ça que le seule solution amy raha ty, volaniko aminareo zegny, état fédéral, c'est le seule solution. Izy koa tsy apetsaka état fédéral io, ary volezanareo fa mivolagna fa mampamisy adipoko, état central mampiady atsika jiaby io, volaniko aminareo zegny, état central mampiady atsika zo a. Ary olo tsy tia état fédéral io, olo fa nitondra tao, olo fa tagnatin'ny zo tao, hitandreo avantage indreo, avantage politique état central io a, vraiment avantage politique, or que état fédéral, avantage collectif, volaniko aminareo zegny. Ah, zegny tsy atiavandreo état fédéral, ary edivandreo depuis le début, tsy ambela, mila ro micommande raha jiaby, mila ro micommande raha jiaby. Mais tsy possible, tsy possible, c'est pas possible, volaniko zegny. C'est fini ça, le temps de colonisation, le temps de zay volaniko, akaza atao colonisation eky Madagasikara, fôtiny fa maro gasa en France boka, azonareo zegny, fa maro gasy en France, fa maro chinois en France, fa maro arabo en France, fa maro zay. Fini ça, zao ty ro mandeha agny, tu vois. Dikan'zegny il faut changer maintenant, ataova département, zay ty hagnano département, ataova département Madagasikara io, tsy very zegny razagna atsika, tsy very raha atsika jiaby, samby olo mitana ninazy karaha état fédéral miexiste ne raha volaniko aminareo zegny. Ah, en Corse, il laisse pas faire les Corses, hein. Il laisse pas faire en Alsace et tout ça, en Lorraine et tout ça, les Ch'tis, tout ça, et on perd pas ka za mivolagna fa very. Ah, niany fo magnasara-dala magnano ino raha volagniny Andry Rajoelina: la jeunesse doit savoir l'histoire de Madagascar. Mais est-ce que tu leur donnes les outils, amezanao outils ro apprendre mahay histoire ny Madagascar? Za ty tsy nahay histoire ny Madagascar, ny anty za mahita outil en tant que internet io, za nahay histoire Madagascar. Olo privé nao déjà ampanongainao méga, en fait tu avances, tu recules, comment on veut, je dis rien, voilà, mais c'est pas possible, azonareo zegny. Donc basy eky ame ataova département Madagascar, tout simplement. Na nanao volagna oui, la jeunesse malgache doit apprendre, doit connaître l'histoire. Namezanao outil ro andeha apprendre. L'école, c'est payant, zay tsisy vola tsy mandeha l'école. Ah, l'état de l'école zavanao antreny, tout simplement, c'est des vraies poubelles. Bourse ny tsy haiko tsy azondreo normal zegny inao. Déjà tokony porter plainte vahoaka malagasy jiaby zay mampiditsy zanakanazy à l'école. Normalement, agnatin'ny constitution ntsika, l'école doit être gratuit. L'école fanjakana ah doit être gratuit. À Madagascar, tout est payant, l'hôpital est payant. Anao koa tsisy vola, anao maty. Ah, docteur zegny anao avy marary ma fa ahiantreniko vola, ahiantreniko vola, anao fa miady fahignina. Ataova aty en France boka za miporte plainte anao mandeha prison fo baka. Tu me soignes, après je te paye. Ah, amitsika le contraire, le contraire. Non mais zay le problème, Willy. Nagnino tsy ambela midiko vola koa le tanao reo ne dindera amy resaka raha karaha zegny? Tsy tokony karaha zegny raha ataondreo, tu vois. Resaka touriste aia mampidipidriky vola dans toutes les côtes là, dans toutes les côtes, tu vois ce que veut dire? Azonao zegny agnatin'ny lohandreo aéroport international Ivato io azahoagna vola be. Non, faux. Nde anao nde reo tsy mahay tia hagnano corruption fa de tsy mahay tsara reo. Ambila touriste jiaby mandeha, ambila la vanille jiaby mandeha, l'argent appelle l'argent, comme on dit. Azonao zegny Madagascar mampitsiky vola be, tu vois. Même anao magnano corruption tsy hita, même anao magnano corruption tsy hita, volaniko zegny. Ah, izy koa mampitsiky vola be dans leur tête, vola anampidirindreo Tananarivo fa be igny. Azovy tsy tia andeha vacances à Madagascar fa ireo tsy tia andalo Antananarivo, ireo tia andeha directement Nosy Be, soit directement Diego, directement Tamatave, Tuléar, tout ça. Ireo tsy tia hagnano vol mi-change change. Azonareo zegny? Exemple, Secren, Secren, la France mbe adala. Natao reo nivola canal Mozambique koa nao e. Les îles éparses jiaby, canal de Mozambique ao ne. Tsy adala la France mivolagna atsika hagnano accord. Tsy adala. Ah, haindreo fa bateau-n'ny la France jiaby, ils vont réhabiliter la Secren. Ça, c'est automatique. Tsy maintsy ampidriky vola. Tsy maintsy ampidriky vola. Or que reo, ireo dans leur tête, état central mampidriky vola. Izy koa nampidriky vola état central, Madagascar fa nandroso. Izy koa nampidriky vola marigny. Par contre, état central mangalatra volan'ny province jiaby. Mangalatra volan'ny province jiaby. Zegny tsy ambelandreo, tsy transparence resaka budget. Tsy transparent. Ah, exemple azy io, dépense de l'État. Tu vois, exemple, en France, ah, la France est surendettée. Mais adignandreo fa la France a les réserves d'or. La France a des réserves d'or. Or que Madagascar misy or, tsy hay aia réserve d'or ndreo. Fôtony mandeha tany jiaby tsisy réserve d'or. Karakory ataonao andeha hitsosa? Tsy possible boka zay. Tsy possible boka zay. Ah, io ndraiky la faute-ny Mayotte koa io. Ah, la faute-ny Mayotte, le problème Mayotte ao baka, ah, le problème Mayotte ao maro corrompu koa rô. Maro corrompu. Reo boka misy 500 malagasy koa boka reo io, direct corrompu amizay baka. Azonao zegny? Ao chef de région zay volaniko aminao zay, ah, io magnano faux papier, io magnano ampidirin'olo jiaby, ampidirin'olo jiaby, ah, magnano faux papier rô, eh, normal submergé. Karaha nataony Ravalomanana. Izy vola, ah, avia aty anareo Tananarivo jiaby, za agnaboaka usine naka Tiko, direct nataony exode rural. Olo amizay fa nandafo entagna jiaby, andeha ia rô, andeha ia rô. Tsisy tany andianana, donc tavela Tananarivo, tout simplement. Donc, zegny vidéo-tsika niany tsy ataontsika lava fa haiko méga dangereux izy io, tsy mais. Ka aza atao fautif la France zio, fa hitanareo niany tsy la France fautif, tsy la France fautif, c'est Andry Rajoely qui a accordé. Izy mivolagna mety hagnano accord zay mare. Izy koa regninareo fa ah losondreo ty e, ka aza ataonareo fa la faute la France e, ka aza ataonareo la faute la France. Reo nagnano pourparler, azovy nagnano signature, Andry Rajoely nagnano signature. Ah, c'est comme ça, voilà. Zegny vidéotsika niany. Bon courage à vous tous, hein. On regarde l'état fédéral, c'est tout.